Ah, miarabatsika rehetra am'izao talata maraina izao misaotra anareo fa voaraiko daholo ny message rehetrarehetra nanontany hevitra momba ny prime ministre vaovao, ao moa ny tezitra, ao ny naneho hevitra, ao ny zavatra rehetrarehetra. Ny zavatra tiako tenena dia zao: rehefa misy ny situation ohatran'io aza manao réaction à chaud, hoy ny vazaha. Mila analizena tsara le zavatra. Zay nahatonga mbola tsy namaly ny message ny fanontaniana nareo mpanao gazety zany. Misy ihany koa reo namana olom-boafity tao amin'ny Assemblée nationale, ao amin'ny anteny miram-pirenena nandefa taty. Misy zavatra vitsivitsy ny tiako tenenina alohan'ny hiditra amin'le PM mihitsy, misy zavatra vitsivitsy kasika ny Assemblée nationale. Nisy nandefa taty amiko message mihitsy hoe tsy fantatra ny fisiany olona io. Nanao signature blanc zahay, de gaga ny tena. Olom-boafidy ere nareo ao amin'ny solombavambahoaka ao hoe de fomba ahoana nanaovanareo taratasy signature tsy fantatra rao koa le olona honomena. Zay le pratika ve? Zay foana ve le zavatra atao? Efa teneniko foana io hoe ary efa naveriko tsy ny système mihitsy nanova système tsika nahoana zay ny olana, fa le olombelona mihitsy. Io rafitra io ovao zato amaniarivo ovao na ino io fa raha vao olombelona mihitsy ny tsy miova de eo tsika le problème, eo le olana atsika eo am'le olombelona tsy miova. De zao tsika tonga am'izao fotoana zao manolotra 20% araky ny fahafantarako azy ny solom-bavaonga tonga nanao soni amin'ny fanolorana an'io. Dikan'izany nisy mapara tao aloha, le mapara efa niala tamin'ny groupe misy indépendant tao, nisy faisakina sy fanoherana tao. Dikan'izany enareo 20% reo ve de tsy nahafantatra hoe iza daholo ny nahafantatra. Mba hahafantarana an'izany zavatra zany de omeo hoe reto daholo anie nanao soni an'ity zavatra ty. Nisy fivorinana itao hoe nahafantatra anie zay. Efa nisy zao ny député amin'ny Arivon'ny Mama efa niteny hoe za tsy mahafantatra an'io mihitsy, tsy nampahafantarina an'le olona ho atolotra premier ministre. De eo le olana atsika, eo le zavatra mipetraka amin'izay fotoan'izay, le crédibilité n'le institution mihitsy. Zay ny naseho tsika hoe tsy crédible mihitsy le institution le Assemblée nationale tsika ve. Zay ny itondrasantsika an'le zavatra. Mampalahelo any, tena mampalahelo any zany. Ary ny fanehoan-kevitry nireo député tsirairay ireo taorininy zay fanendrena vao vita ny fanendrena premier ministre, de misy député vitsivitsy moa naneho hevitra hoe natolotra iny zao iny avy amin'ny GNZ iny. Hitatsika koa ny réaction amin'ny GNZ. Mila fantatritsika tsara ary tena eto tena manome rariny an'ireo GNZ reo. Fantatry ny zareo tsara ny tany amin'ny voalohany tsy mila mpanao politika zay, ka efa tena fantatry zareo tsy mila mpanao politika zay satria zao le zava-misy amin'izao fotoana zao. Lazaina fa avy any amin'ny GNZ io. GNZ iza fantatro ny discussion ny zava-nisy fifamaliana tao amin'ny lampa-panjakana taorina n'iny fanendrena premier ministre. Fantatro zany ary tonga ty apoditsofoko zany ary manana preuve amin'izany fifamaliana tao amin'ny député sasantsasany vitsy anisa niaraka tamin'ny GNZ niakatra ny feo tao amin'izany lampa-panjakana zany. Eto koa de miteny tena aza disoina fanantenana reny vahoaka malagasy. Nataony fomba rehetra mba hitondrasana an'izany fiovana sy fanovana zany. Ina le fiovana hitatsika amin'izao? Betsaka ny manao miteny hoe aleo aloha izy hiasa de ho hita eo tsaraina. Retopoko alohany amboly vary ve anao tsy fantatra hoe ty tanimbary ty ne mamokatra na tsy mamokatra, sa tany maina be zao de hoe aleo aloha amboleny ty vary ty de ho hita eo ny vokany avy eo na androso izy na tsy androso. Sady very fotoana ianao mamboly an'le vary no le taninao koa kapakapainao mety ho very. Ohatr'izay koa ty zavatra ty, ny gouvernement tsy andrakandrana hoe aleo aloha ho hita eo ao anatin'ny 2 volana telo volana efa misy fiovana. Ozy ny député anankiray tao amin'ny assemblée, atao amin'ny lampa-panjakana atao raha niresaka tao amin'ny GNZ, 3 volana io de efa misy fiovana. Satria io olona io mahafantatra ny momba ny économie rehetra eto Madagasikara sy ny karazana. Raha nahafantatra an'izany izy efa folo taona ane izy mitondra ny
fivondronan'ny mpandraraha malagasy naninona tsy nanao plan izy tamin'izany fotoana zany hoe tia ny plan hoan'ny secteur privé sy ny fampandrosoana raha teo karena ty Madagasikara ty andraikitry ny zany zay le teneniko hoe secteur privé moteur fampandrosoana ao Madagasikara fa tsy ny secteur public fa secteur privé ny folo taona izy nitondra n'izany zavatra économiste de formation izy ohatranay any tany Toulouse izy ohatranay any économiste école doctorale de Toulouse économie financière tany any fantatro zany fa raha nitondra nitondra ny mpandraraha malagasy izy nandritry ny folo taona tsy nisy fiovana inona ny zavatra ho hitatsika ny ho andrasatsika consultant ny banque mondiale ny FMI sy ny karazany ore olona tsy fonctionnaire izy aloha tsy fonctionnaire amin'ny banque mondiale sy ny FMI ore olona za zao consultant au niveau ny gouvernement luxembourgeois amin'ny resaka relance économique za amin'ny teninareo zao dikan'izany ma consultance ana rehefa tadiavina hoe bon misy zavatra ohatr' zao misy étude ohatr' zao tianay ahazo ny résultat ny étude ohatr' zao zay amin'ny resaka relance économique amin'ny resaka secteur zao de atsona mikondoa ambony latabatra dia manao an'le étude avy eo mirendre an'le rapport hoe ty ny vokatry ny étude zay nataonay de mifacture manao facturation de tapitra atreo fa tsy midiky zany hoe manana accès amin'ny banque mondiale sy ny FMI ampivoaka vola tsy zay zany hoe ahodina le saim-bahoaka sy ny karazany faharoa manakazay ko kasika ny filoam-panjakana alohany manendry olo zany mbola hotenirena zao ny ministre fa voatenireny premier ministre tsy maintsy misy ny investigation mikasika n'in'olo io iza moa ty olo ty inona daholo ny parcours n'ty olo ty inona zavatra efa nataon'ty olo ty ahoana ny fomba fifandraisan'ty olo ty misehatra iresa-pirenena marina ve ty zavatra ato amin'ty CV ty sa zavatra tenitenenina fotsiny sa zavatra petapetaka fotsiny misy ny investigation amin'izany zavatra ohatr' zany ary mikasika ny izy te Canada enareo ny fototra nahitana an'ity tolo ty fantatro ihany koa ny resaka nandeha omaly tao amin'ny lapa-panjakana tao momba ny idirako manoka aloha mialatsiny raha diso de diso fa avokako zany preuve zany momba ny Clémence nampanginina satria atao PDS ny Tananarivo hoe PDS ny Tananarivo analona any maire amin'izao fotoana zao momba ny babasy Lili indray de atao amin'ny gouvernement de mangina zany le tolona le ny fanovany le tolona le any ane nijerevatsika hoe inona ny fanovana hoentina amin'le firenena fa tsy hoe amena posta de aloha angina andoly ane le zavatra tokony hieritreretatsika sy ny karazany mampalahelo ny zava-misy ao amin'ny firenena fa tongotsika amin'izao zavatra zao de inona ary ny atao antsara ny tsirairay mandinika an'izany inona ny atao ary efa niteneniko tamin'ny GNZ ane io hoe oka io tolona io tsy ho tapaka aloha mandrapitsangany le gouvernementa sy mampampitsangany premier ministre sy ny membre ny gouvernementa ao anatiny satria mba ho fantatrareo tsara hoe any aminareo marina ve ty baolina ty inareo marina ve ny hitondra nyity zavatra ty tadidiko tsara raha teny amin'ny 13 mai teny nisy an'ireo solombavamahoaka izay nampiakapeo izay nilaza hoe rehefa le filoha teo aloha raha niantso ny solombavamahoaka niantso ny teknisiana ny GNZ hoe niavoloha ifandinika de niteny ry zareo fa valim-pirenena zay makeny de androany koa asako miteny fa zay rehetra nanao soni any olona mbola misy ny fanendrena ny premier ministre iny satria misy fifandraisana akaiky amin'ny teo aloha dia fahavalim-pirenena ihany koa zay rehetra soni tafiditra tao anatiny iny de mialatsiny fahavalim-pirenena izy satria inona mahafahavalim-pirenena azy tsy le olona ho anjerevako fa zao nilaza fa avy any amin'ny GNZ efa nitsipaka ny tanora efa nitsipaka ny assidu efa nitsipaka hoe tsy avy any aminay olo io tsy fantatra iny fisian'izy io zay aloha voalohany reny faharoa manaraka an'izay tanàna zatra mitsotra ho tsy afaka mivokona intsony olona efa hitatsika daholo ny zavatra fiarahana tao amin'ny Beni izy aloha izy nametraka azy tao amin'ny Beni izy nampamoaka vola azy tao amin'ny CNAPS
izy ny nametraka azy teo amin'ny conseil d'administration Madarel sy actionnaire misy action eo Madarel, izy ny nametraka azy tamin'izany fotoana zany. Tsy ny olona nesorontsika sy forotsika sy enjehana amin'izao fotoana izao, tsy ny olona nalefa ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao chef de l'État ho an'ny Maurice ve anenjika an'ireo olo ireo, anenjika ny fananana mba iverenan'ireo fananan'ireo Madagasikara. Dia reny olo reny regny no apetrakitsika eo. Fomba ahoana ny anenjentsika ny olona miaraka amin'ireny olona izay enjentsika reny? Sarotra ihany zany, misy conflit d'intérêt ao anatin'ilay zavatra. Miangavy amin'ny fitondram-panjakana filoham-panjakana amin'izao fotoana izao mba tena hanao investigation tsara, andinika ny tsara amin'izay gouvernement. Tsy fantatro moa ny ivoahan'ity gouvernement ty hoe iza indray no ao, ahoana indray no ao, surprise en surprise izy ty aloha, fa miangavy mba hisy investigation tsara ny olona ho tendrena hoe nanahoana ny passé an'ity olo ty, na tiatsika na tsy tiatsika. Tsy afaka hiteny mihitsy ny premier ministre amin'izao fotoana izao hoe anenjika ny tsy maty manota, anenjika n'ireo zavatra tsy nety eto amin'ity. Tsy impossible zany, satria raha manenjika an'izany izy manenjika ny tenany, tsy mino aho fa tsy tafiditra amin'izany io premier ministre amin'izao fotoana izao io, izay vao nitendreny io. Tsy tafiditra amin'izava satria niaraka akaiky knapotra fotsiny jerevako les justification le 11 milliards namoahana volana ka any amin'ny commune urbaine Antananarivo dia tsy ramboursena le vola iny fotsiny. Fomba ahoana ny elana amin'izany fotoana izany dia anenjika an'izy izy amin'iny, anenjika ny tenany. Mampalahelo ny zava-misy fa dia zay ny fanehoan-kevitro aloha, mbola hanao émission amin'ny télévision sy radio vitsivitsy hiditra en détail, fa tsy manao réaction à chaud, zay nefa niteneniko, satria ny réaction à chaud dia induit an'le analyse en erreur. Fa anjaratsika tsiraray, anjarany izay efa nanomboka ny tolona no mahita hoe ho tohizany ve izy ity, satria mbola ao le raha tramangaika ho efa veriko indray. Na efa roso aza ny lohany, le wagon mbola betsaka, ary io wagon io tsy aty ivelany ihany, fa manodidina rehetrarehetra na ao amin'ny fitondrana amin'izao efa misy.